Ni famana ni ulana vahoaka tia ifotiny. Io no laharam-pamena ny kadida laharana fahatelo amby telopolo ireo laharan-tsiraka nandritra ny fandalovany taty antsiranana. Resaka herinaratra, resaka tsy fananana asa, resaka entana lafo loatra, lasa langouste, tsondro sy ny crabe, lasa vidin'ny sinoa dia lasa lafo be ny fiainana dia mijaly zareo. Ka noho izany ho zaho hoe faran'izay aingana anisan'ny zavatra ny tarazoka elabe voalohany indrindra aloha magnino lalagna mbola tsy vita hatramin'izao ambanja tiako, magnino koa ny lalagna mbibe vavaha mbola tsy vita. Ny aéroport zay taloha ny Boeing afaka tonga tatia miroborobo ny hôtel, restaurant sy sisa zao lasa katso. Donc zany zavatra rehetra zany mangidy amin'ny vahoaka ny Diego dia ny rindra iaviany rehetra ho an'ny Madagasikara, ny rindra iaviany rehetra ho an'ny Diego, zany hoe résultat et impact rapide pour Diego, dia mametraka tsara laminasa ho an'ny commune urbaine Diego.